Sabotsy 10 ny volana Aogositra taona 2024 manatra ny araba toplatoko vavy makasitraka atsika tsy misaraka amin'ny télévision malagasy manasantsika mpanajana ihany koa anaraka ny vaovaon-tsary hatramin'ny farany any Ambovombe amin'izao fotoana ny filohan'ny fanavozana républicaine Madagasikara nanao ny filongoa na ny fampihavanana teo aminy sy ny mila vonjy Flaubert eo ihany koa ny questeur teo aloha teo anivona teny mera-pirenena amintsika amin'ny teny izao dia mbola eo ampikirakirana ny sary ny ekipa any Ambovombe ekipa ny télévision malagasy hoarahantsika eo ihany izay vaovao izay rehefa vita ny fanatotosana ny sary momba izay fitsidian'ny filohan'ny fanavozana ao Ambovombe renivohitry ny faritra Androa izay fa ny sataratsika ny vaovao dia ho any ivelany avy hatrany isika satria dia nitsangana tany mahery vaika ny tany Flore atsinana ny Indonésia no any maraina afaka 20 taorian'io nisy tany hafa indray tany Sumatra andrefany Indonésia nisy ny ainana fohy tamin'ilay tranga tao Flores noho ny hamafy ny ovitry ny tany izay efa saika niteraka tsunami araka ity fampitinana hoentin'ny Ange Firabe Manakaja eo amin'ny sariny France 24 ity. Olona 80 no maty, mahery ny folo no maratra ary mbola mitony fikarohana ataon'ny mpamonjy voina. Olona narivony no tsy maintsy nafindra monina noho ny faharavan'ny-trano vokatry ny horohoron-tany manana magnitude 7.7 ny tranga tao atsinanany Indonésia. 10 kilometatra ny alaliny ka nahatonga ny fahamafisan'ny hovitra izay niteraka fihotsahan'ny tany sy firodanan'ny fotodrafitrasa maro. Saika niteraka tsunami ilay horohoron-tany ka efa nisy fampitandremana nataon'ireo tompon'andraikitra any an-toerana ary nisy ny onja voarakitra saingy nofoanana tamin'ny fitora sasany ora any an-toerana ilay fampitandremana. 20 taorian'izay nisy horohoron-tany indray tao Sumatra izay nanana magnitude 4.7 eo. Efa matetika misy horohoron-tany moa ny any Indonésia noho izy ao anatin'ilay antsoina hoe ceinture de feu du Pacifique izay anisan'ny faritra tena be horohoron-tany sy volcan eto an-tany. Ohatra amin'izany ny horohoron-tany nateti-pitranga tao Palohany taona 2014 izay nahafaty olona miisa ray alina. Anisan'ny tranga tena henjana ihany koa ny tamin'ny taona 2014 horohoron-tany niteraka tsunami izay nahafaty olona 7 alina sy ray hetsy. Iny ny vaovao nalaza eran-tany tamin'ity sabotsy ity raha amintsika amin'ny teny izao dia mandeha ny fijerena ny fahavoazana rehetra any Indonésia tao anatin'ny horohoron-tany Indromisesy ny tranga tamin'ity andro ny sabotsy 10 ny volana Aogositra ity. Fa iverina eto Madagasikara isika ho any toliary nanolotra fanampiana ho an'ireo vehivavy mivolona ao anatin'ny sampana FPL na fikamaram-behivavy eo anivon'ny fiangonana Loterana Malagasy izay manatanteraka zaika ao toliara ny fikamanana fanjiry tonga tany an-toerana radio délégation na Irak Ramatoa filoha nasionaly ny fikamanana ity na ny vadin'ny filohan'ny fanavozana nanolotra tamin'ny fomba ofisialy ireo fanampiana ireo zeze velomila Julien Andriahamnambina no mitondra ny vaovao. Omby miisa 10 sy vary 10 taona miampy lela vola 20 tapitrisa ireo no fanampiana avy amin'ny fikambanana fanjiry izay tariny vadin'ny filohan'ny fanavozana ny Républicaine Madagasikara ho fanohanana ity zaikabe 20 ho an'ny sampana fikambanam-behivavy eo anivon'ny fiangonana Loterana Malagasy izay tanterahana eto andrenivohitry ny faritra Atsimalefana ity. Nampitona zavatra ao anay amin'ny alalan'ny fikambanana fanjiry izay filohany dia ny vadin'ny filohan'ny fanavozana ny République Ramatoa Elizarandenirin ho fanampinanareo amin'izao zaikabe manana izao vola 20 tapitrisa vary 10 taona omby matavy be vola fario dia hitondra izay fanampina avy any amin'ny vadin'ny filohan'ny République ny fanavozana zay filoha nasionaly fikambanana fanjiry natonavana eto mivambaka ho anareo izy mba ho vita soamatsara itya zaikabe. Tonga ara-potoana ity fanampiana avy amin'ny vadin'ny filohan'ny fanavozana République ny Madagasikara ity ary tankafaliana tanteraka ny nandraisany reto fikambanam-behivavy manerana nosy
tonga nanatrika ity zaikabe ity. Ka dia mampitondra fisaorana ny fiangonana Luterana Malagasy, mampitondra fisaorana ny fikambanam-behivavy Luterana Malagasy manerana ny Madagasikara. Ny teny faharoa dia ny fitodiana amin'ny ray aman-drenitsika dia ny filohan'ny fanavaozana, indrindra fa ramatoa vadiny izay manandrify kokoa satria vehivavy no mivoreto. Mitodika amin'izay satria tena hita fa reniny Malagasy rehetra izy, ary tsy diso anjara amin'izany ny fiangonana Luterana Malagasy, izany hoe manana reny zany ny fiangonana Luterana Malagasy. Ka dia hoy izahay voaray io dia Andriamanitry ny fiadanana, ampitombo ny fitahiana sy ny fahasoavana aminareo rehetra izay miara-miasa amin'ny reny malalantsika. Nisy ny fanolorana mari-pahatsarovana sy fankasitrahana avy amin'ny sampana fikambanam-behivavy Luterana Malagasy ho an'ny ramatoa vadin'ny filohan'ny fanavaozana Repoblikan'i Madagasikara, filoha nasionaly ny fikambanana Fanjiry. Ijanona ny andrenivohitra ny faritra tsy mandrefana ihany nanozantsika ny vaovao tsara akoatra ny fanatanterahana ny zaika ny FBL iny dia tanterahana ao antoerana ihany koa amin'izao fotoana izao ny atao hoe faran-kerena maitso sy manga ho an'ny toliara izay mitodika amin'ny fampivoarana ireo tantsaina ambanivohitra. Dia tanterahana tetika asa tefiala amin'ny alalan'izay foaran-karena maitso sy manga izay hita ao avokoa ireo seha-piariana ahafahana mampivoatra sy mizaratra ikefa atongavana amin'ny kantena sakafo ho an'ny ao amin'ny faritra atsimo andrefana farela hasi numera Julien Andria hanambina ihany no mitondra ny vaovao. Ifampizarana amin'ny mponina etoliara mandritra ity foara maitso sy manga ity ny lalantsaina mikajy tontolo iainana ka mampiroborobo ny fahaleovantena ara-tsakafo. Manamafy fa ny harena na avy an-tanety na avy an-dranomasina dia mianky bebe kokoa amin'ny fahasalamany tontolo iainana. Tsika olombelona mieritseritra fa ity planeta tany zay ipetrahantsika ity dia eritseretintsika toy ny misy kojakoja fanolo ka manimba, mampiasa, mamotika nefa ny tena marina tsy misy zavatra azo soloana. Zay iankinany fiainantsika rehetra. Maro amin'ireto vokatra aranty ato amin'ny trano eva ireto no avy any amin'ny distrika. Miavaka ny kalitao raha mitaha amin'ireo jifaina eto andrenivohitra amin'ny andavanandro. No fasanay zany belera to na vitany piky toy dia tsy atany ambany so tsy ho aloto, tsy ho dia hisy fasy fa natao agnabo. Vita ay amin'izay igny natany 3 jours i maiky amin'izay izay volisany voavadiky lafariny zay vokatry ny belenay toy. Daogny lafariny namboaranay azy fa tsy nisy masiny. Fatanganay avao namboatra azy nandisa la vitadisa dia nataonay maromaso. Tsy mandeha ho azy ireo kalitao ireo fa manana didiny tsirairay hampihena nitsindry mianjady amin'ny tontolo iainana. Reto vokatra asehoko anareo reto zany dia vokatra avy amin'ny fanodinana ny fako. Jeny WFH koa dia miara-miasa amin'ny ministère de l'éducation nationale avy amin'ny alalan'ity boky ity Zaza Green moa fiantsoana azy. Ampahafantarina ny ankizy fa ny fako dia mbola afaka omena aina vaovao indray. Mandritry ny 3 andro ity foaran-karena maitso sy manga ity ary tsy hijanona ho fampirantiana ihany fa tanjona ihany koa ny hampiroboroboana ny vokatra malagasy. Tosika ara-toekarena ho an'ny toliara izay faraka ny fantondratsika anazy omaly ihany koa teto anivon'ny voantsariny televiziona malagasy dia tosika ara-toekarena ho an'ny faritra vakina karatra ny vakiranty izay anasongadinana ny otrikarena mampiavaka izany faritra izany amin'izao fotoana izao. Nomena tohana avokoa ireo sehatrasa sy sokajin'olona maro lafy avy amin'ireo distrika 7 mandrafitra ny faritra vakina karatra. Ankoatra ny trano eva dia misy koa atrikasa amina lohahevitra maro lafy nanasana manampahaizana manokana izara torolanana sy taikefa ho an'ireo mpiantsehatra rehetra. Ande hoaratsika ny fampitinana hoentin'ny antsirakotomanana fanirikely ary revigny dami izay any vakina karatra amin'izao fotoana izao. Navondrona avokoa ireo mpiantsehatra amin'ny fizahantany rehetra eto amin'ny faritra vakina karatra ampitovy fomba fijery sy tanjona amin'ny fiampivoarana io sehatra io ho tena fanohitra ho an'ny fampandrosoana. Ny tanjona moa dia iaraha mahalala hoe vakina karatra indrindra Antsirabe
manana ny maizy azy tokoa, manana zavatra rehetra tokony hitrandrahana mahakasika izany. Raha tsy teny fotsiny ohatra lakan-drakiba, manana ny lakatritriva, manana ny rano mafana io sika, manana ihany koa sika ny sakafo maro isan-karazany eto, manana ny hotely fandraisam-bahiny izay efa azo lazaina hoe manaraka ny norme internationale. Izany indrindra ny tena ankony na natanterahana ny B2B nandritra nyity hetsika vakiranty enambopesy loarafaty. Amin'ireo vokatra maro mampalaza ny faritra dia natorony teknika sy ny paikady rehetra ivelarana amin'ny tsena iraisam-pirenena koa ireo mpiantsehatra rehetra ary nomena fanabeazana ara-bola ka nampionina tamin'ireo manam-pahaizana manokana momba izany. Ankoatran'izay misy ihany koa ny atrikasa sy le CAF iarahana amin'ny ministera ny varotra sy ny fanjifana ny tanterahina tao anatin'ny vakiranty ihany koa izany. Manana vokatra vakina karatra, manana arena be, afaka trandrahana tsara, afaka hitarina makany amin'ny sehatra iraisam-pirenena. Natao ny atrikasa mba ampifantarina, ampianarana, amena fahalalana ho an'ireo mpisehatra mahakasika ny varotra iraisam-pirenena mba ahafahan'ny zareo mahita ny lalana tokony ho atao amin'ny ramoana ny vokatra misy eto amintsika. Misy ihany koa ny fampiofanana mahakasika ny fitantanam-bola. Ilaina tokoa izany eo amin'ny sehatry ny asa fanatanterahana ny tetikasa mba hisian'ny fahombiazana. Ankoatr'izay tsy azo idivirana ny fivoaran'ny teknôlôjia maneran-tany amin'ny hazakazaka amin'ny fampandrosoana ka tsy atao latsa-danja amin'ny fanarahana izany ireo tanora marobe ho avy ny faritra sy ny firenena miaraka amin'ireo mpandraharaha. Nomena vahana manokana ny tanora, ny mpianatry ny université ny avy ao amin'ny anjerimanontolo eto vakinankaratra na petsoana na nafarana manam-pahaizana manokana mahakasika izany, ampafantatra azy ireo ny fomba fikirakarana sehatra io, ny fomba fampiasana mba tsy diso lalana, mba tsy ny intelligence artificielle no handray fanapahan-kevitra na hoe akantoeran'ny sain'ny mpianatra na ny tanora. Eo ihany koa mpandraharaha tokony samy mafia ny resaka intelligence artificielle avokoa. Raha fehezina dia mahazo ny toana sahazazy avokoa ny sehatra asa sy ny sokajin'olona rehetra amin'ireo distrika 7 mandrafitra ny faritra Vakinankaratra atao anatin'izao hetsika ara-toekarena vakiranty 2024 izao. Iarahana manomboka fanavaozana vaovao amin'ny fampandrosoana ny vainjafy araka ilay teny filamatra hoe ainga avao ho an'ny fampandrosoana. Fa nasongadina tao anatiny ity hetsika ty ihany koa ny mampamokatra ovo voalohany eto Madagasikara ny faritra Vakinankaratra. Misy fomba fiantso mihitsy ny mponina any an-toerana izay fantatry ny rehetra amin'ny anarany hoe mpitsokovo ny Vakinankaratra, anomezan-danja izany vokatra izany dia nisy fifananana mitsokovo izany hoe manao ovo mahamay sady mihinana ovo mahamay vao avy ao anaty vilany mihitsy arahoary ny ambiansa tao anatin'izay mbola hoetiny antsara kotomanana faniry kely ary Reving Damian. Zay mamavovo voalohany sady mahinana ny antsasany. Zay le mandarana hoe misy eto amintsika tsy ho voafatany fa tena tsara ny meva tsara mihitsy eny azy. Mitsokovy izany hoe sady mamafy ny mihinana ovo mahamay ity fifaninanana ity. Hetsika iray entina nanomezana lanja ny ovo izay vokatra ara-pambolena mampiavaka ny faritra Vakinankaratra. Faritra voalohany mpamokatra ovo eto Madagasikara. Amatsiana ny filananatiny sy ivelan'ny faritra ny firenena ary hatrany ivelany. Manana karazana ovo be dia be Vakinankaratra noho ny toetrandro mangatsiatsiaka sy ny tany lonaka ary faritra avo. Fifaninanana fakely izay fa mamokatra tanora mana-talenta koa ny faritra. Anisan'izany nitarika ny zara iray izay niforona tamin'ny taona 2024 mampivady ny kolontsaina malagasy sy vahiny. Naneho ity cirque de feu ity izy ireo izay tonga amin'ilay fitenenana hoe milalao afo tokoa. Nanaovana anazy potrana aloha izay tsisy afo dia rehefa fofeha anatin'ilay tsisy afo tetra izay vao mety risina ilay afo
raha manana anitso efa 15 minutes teo amin'ny ray volana mahery dia ankoatra ireo sosiana tateo tantanindrazana dia hiatrika lalaoan'ny Komoro koa izy ireo amin'ny volana oktobra ho avy izao. Santionana ireny fa maro ny mpanakanto zanaka vakinankaratra naneho ny talentany. Ankoatra ireo mpanao fanatanjahantena mandritra ity vakiranty andiany voalohany ity. Rampitsolady moa no ifarany izay vakiranty ao Andrenivohitra ny faritra vakinankaratra izay. Ivadika lafim-baovao hafa isika fiaramiasa Madagasikara amin'ny any ivelany efa hatramin'ny fahagola tokoa. Ny fiaramiasa misy teo amin'ny Inde sy Madagasikara ary mbola vonona hatrany Inde amin'ny fampandrosoana ara-toe-karena 20 taona lasa izay Inde no nahazo fahaleovan-tena amin'izao fotoana izao dia isan'ireo firenena mivoatra haingana izy amin'ireo firenena maro maneran-tany. Ny 12 ny volana Aogosta no nanamariana ny andro ny fahaleovan-tena indiana teny Akorondrano no nanamariana izany ho antsika eto Madagasikara. Maritra Ramarikoto, Shakira Kotomanga no hitondra ny famidinana. Ny tolona ampilaminana tsy misy erisetra ho amin'ny fahafahana nataon'ny Inde izay niorina tamin'ny foto-kevitry Mahatma Gandhi dia nanome ohatra ny firenena maro manerana ny Azia sy Afrika hikatsaka ny fahafahana ny alana tamin'ny zioka ny fanjanahantany. Nanaraka io filozofia io ihany koa ny lalam-pandroenana ho an'ny firenena maro. Feno 20 taona amin'izao fotoana no nahazoan'ny Inde ny fahaleovan-tena ary mbola fototra hatrany ny toe-tsaina nampiarin'ny Gandhi araka ny nambara ny chargé d'affaires ny Inde Mohit Kumar. Ezaka sy dingana maro no nampiarin'ny Inde ka nahatonga azy ho firenena mitombo haingana ara-toe-karena sy manana heritsika eo amin'ny sehatra maro amin'ny lafiny iraisam-pirenena. Ny modely indiana momba ny fiaramiasa amin'ny fampandrosoana izay miorina amin'ny fifampitiniana sy ny fandraisana anjara dia manolotra rafitra fiaramiasa manaja ny mpiara-mombonantoka izay afaka manampy amin'ny famoahana sy ny fampivelarana tanteraka ny hery sy ny fahafahan'ireo firenena samihafa. I Inde dia isan'ny niketrika ny fampidirana ny vondrona Afrikanina ho mpikambana maharitra ao anatin'ny G20 tamin'ny taona 2024. Izany dia efa nehoana mazava ny fahavononan'ny Inde hifanolotanana amin'ny kontinanta Afrikanina hanamafisana ny fiaramiasa ao anatin'ilay antsoina hoe Global South. Amin'izao fotoana izao dia mbola manohana hatrany ny tokony ahazoan'ny Afrika ny toerana mendrika azy ao anatin'ny filan-kevim-pilaminana ny firenena mikambana i Inde. Inde sy Madagasikara dia mpifanolom-potirindrina amin'ny alalan'ny ranomasimbe indiana. Ny fifamatorana ara-piralahiana eo amin'ny firenena rotonta dia efa hatramin'ny taonjato maro. Sehatra maro lafo no isiny ny fifandraisana ary tsy afaka ny ijery fotsiny ny fahavoazana nahazo ny vahoaka malagasy i Inde rehefa misy loza voajanahary tahaka ny rivo-doza-kezany sy ny haintany. Nanolotra vary 10 taona araka izany ho an'ny vahoaka sy ny gouvernemanta malagasy ny gouvernemanta indiana. Manampy izany ny fanampiana ara-mahaolona izay milanja 30 taona nahitana fanafody, bodofotsy, tranolay ary kojakoja maro samihafa ahazoana rano fisotro madio. Ankoatr'izay dia mandray anjara amin'ny fiaramiasa ho amin'ny fampandrosoan'ny Inde amin'ny alalan'ny hetsika maro samihafa. Misy ny vatsim-pianarana isan-taona ahafahan'ny mpiasa-panjakana malagasy anjatony manamafy ny fahaiza-manaony amin'ny alalan'ireo fiofanana samihafa ao anatin'ny fandaran'asa high-tech ary ny vatsim-pianarana ho an'ny mpianatra amin'ny alalan'ny fandaran'asa ICCR. Misy koa ny tolotra ara-pahasalamana manara-penitra toy ny nanomezana fitaovana ho an'ny hopitaly sy HUJRA ahafahana manao radioterapia hitsaboana homamiadana. Marary ny homamiadana mahery ny 700 eto Madagasikara no efa nahazo fitsaboana. Ankoatr'izay, ny fisian'ny fitsaboana makany Inde. Manamafy hatrany Inde fa havonina ny izara amin'ny Madagasikara ny traikefany sy ny fahaiza-manaony eo amin'ny sehatra ny fampandrosoana mifanaraka amin'ireo lahara-pahamehana sy ny filamin'ny firenena malagasy. Paikady izay mifandraika amin'ny vina ao anatin'ny vina maneran-tany antsoina hoe Mahasagara ampiarin'ny gouvernemanta indiana tarihin'ny Prime Ministre Narendra Modi. Ho any amin'ny faritanosy isika resaka ny arena kibon'ny tany nampahafantarina ireo solon-tenam-panjakana ao amin'ny faritanosy ny fisiany tetikasa Bravora izay tetikasa mifantoka amin'ny fanangonana tota-kevitra momba ireo toerana misy arena kibon'ny tany mialohany hanatanterahana izany any an-toerana izao fampahafantarana izao ka ny ministry ny arena kibon'ny tany Karla Andreparana no tonga nitarika izany tany an-toeran'ny Sely Adoni Eliza Razanatahiry no hitondra ny famidinana.
ho tanterana tsoela ty amin'ny faritra nosy ny fanangonana tota-kevitra eo amin'ireo toerana misy arenaka ibony tany amin'ny alalan'ny fitiliana ataon'ny mitsidina avy amin'ny orinasa Bravura fiarahamonina antoka amin'ny fanjakana malagasy ary ny omnis izay tafiditra indrindra mitetika asa-panjakana mahakasika ny fiandrianam-pirenena amin'ny sehatra ny arenaka ibony tany. Tanjona moa ny ahafantarina ireo zava-misy ao ambanin'ny tany alohan'ny fanomezana fahazoan-dalana amin'ny fitrandrana indrindra ho an'ireo orinasa vaventy misehatra amin'ny arenaka ibony tany mba ho tombosoa ny firenena sy ny vahoaka malagasy tsy vaky volo. Na ampahafantarina teto Tolagnaro ny anpisy ny tetikasio alohan'ny hanatanterahana azy. Tonga eto Faradofelo ny fitondram-panjakana amin'ny alalan'ny ministèren'ny arenaka ibony tany sy ny orinasa Bravura nanao ny fampafantarana ny tompon'andraiki-panjakana ety fotony rehetrarehetra mahakasika n'ilay programa panjakana projet iarahana amin'ny Bravura zany hoe io ilay sidina mahazo ataontsika hoe atota-kevitra mahakasika ny ao ambanin'ny tany ao. Efa natomboka moa izy io tany Joliara volana vitsivitsy lasa zay dia androany zay dia eto amin'ny anjaran'ny faritra Anosy no mahazo an'izay fanampanazavana zay sy ny faritra Androy amin'ny androany Folakano zany ao anatin'izay. Ka androany nentina nanazavana amin'ny Ambaindainy sy ny amin'ny Antsipiriany inona no asa ao ataon'ny orinasa Bravura amin'izay fanaovana sidina zay mba tsy ho tokotra miono itsika fiarahamonina aty amin'ny faritra Anosy satria ireo fiaramanidina ireo dia manidina ataontsika hoe amin'ny avo eo amin'ny 100 metatra ka hatramin'ny 50 amin'ny 100 metatra. Basay kosa tsy anidina ambany zareo rehefa mandalo amin'ny toerana misy tanàna sy toerana misy ny valajavaboary arova ao anatin'izay ka izay no nazavaina amin'ny ambanivangony teto Faradofay ho an'ny fiarahamonina malagasy eto. Tombony lehibe ho an'ny faritra Anosy ny fananana tota-kevitra amin'ny sehatry ny arenaka ibony tany tsy ho tompotrany miono amin'ny arena misy aty an-toerana ka hahazo tombony amin'ny fitrandrana. Satria anisany mba nahazo an'izay zahay mahalala hoe ny zava-misy ato amin'ny faritra sy ahafahana jery rehetra mety mba atao mikasika fampifotoana makasika ny jerena sy fahafantarana ny otrikareena izay misy faritra. Dia zava-dehibe eo anay tokoa zany amin'ny asan'ny faritra dia manamora ny fiaraha-miasa ny orinasa atao azy sy manamora ny fiaraha-miasa ihany koa amin'izay orinasa koa zay mitravaka azy makanika anaraka dalàna rehetra zaka faritra eto amin'ny firenena. Ankoatra ny eto amin'ny faritra Anosy dia faritra maromaro aty amin'ny tapany atsimo nosy ihany koa no azo tombony amin'ity tetika asa ity amin'izao fanomboana izao. Fa mamaraparana ny etsika ao anatin'ilay tetika asa filamatra soram-piankonana sy fampananana asan'ny tanora ny ao amin'ny boriboritany faharoa eto Antananarivo renivohitra. Tetika asan'ny OIF na ny Organisation Internationale de la Francophonie niarahana tamin'ny fikamanana Andriamaso. Tanjon'ny tetika asa ny fanomezana soram-piankonana sy karapanondrom-pirenena satria ireo antotan-taratasy ireo no fantatra fa fototra hidirana ao anatin'ny sehatr'asa ara-dalàna. Misy ihany koa ny fampiofanana ireo tanora mba hahafahana manatsara ny velon-tenan'izy ireo sy hidirana tsaratsara kokoa ao anatin'ny sehatr'asa ara-dalàna. Avitry ny anarakotarosoa Faniry Randriamanana. Ankoatra ny fanomezana soram-piankonana sy karapanondrom-pirenena ho an'ireo tsy manana izany dia fiofanana arak'asa karazany 5 izay nangatan'ireo tanora avy amin'ireo fokontany 420 teto amin'ny boriboritany faharoa eto Antananarivo renivohitra no sitrahan'izy ireo. Fampiofanana izay mipaika mivantana amin'ny fanatsarana ny velon-tenina sy manosika amin'ny fidirana amin'ny sehatra ara-dalàna. Misy ny fampiofanana resaka savony dia anisan'ny risika ny tenako hianatra sy hiaka-tsaikefa amin'ilay izy satria tsy manana fidiram-bola fantoka izay ny akana-tsaikefa. Ny asako dia manasa lamban'olona ary nampanosika anao an'ilay savony dia eo amin'ilay asako mihitsy. Zao tetika asa izao dia nomenanay sahirana mba hampivoatra anay mba hanananay orinasa kely mba patro kely zay aorinao. Zaho safidy ny patisserie satria ny patisserie hitako hoe
zavatra efa nataoko zany le patisserie dia hitako ihany konkoa azahoana tombony bebe kokoa dia nisafidiako le izy mba hoentiko zany mitsinjony ho avy sy mba hoe azahoana vola. Tao anatin'ny fampiofanana dia no amafisin'ny fikamban'Andromaso Atrany ny fanentanana amin'ny tombontsoa azo amin'ny fanana soram-piangonana sy ny karapanondrom-pirenena izay andry lehibe ny siany tetikasa filamatra soram-piangonana sy fampananasany tanora no entiny OIF. Verina foana hoe ny soram-piangonana dia entina ho fitaovana anankiray hoentina hanasarana ny fampanananasa hidiran'ireo tanorantsika ireo amin'ny sehatra formel indrindra. Rehefa manana kopia izy manana karapanondro dia afaka mandeha manao fampirarahana izy ary afaka fantatsika tsara nene nify sy stady reny statistika karatra hoentina iantseherana zany ao anatin'ny sehatra formel. Isy hatrany ny fanaraha-maso sy tohana maro samihafa ho an'ireo mpisitraka ao arian'ny fiofanana amin'ny volana Jona 7 moa no hifarana ity tetikasa izay napetraka amin'ny boribory-tany-panjakana maro eto Antananarivo renivohitra sy ireo komina iverina Antananarivo ato amin'ny faritra Analamanga. 12 Aogostra araka ny fantatsika dia Assomption na fankalazana ny nampiakarana ny Masony Maria tany Andanitra tsy vitsy tamin'ireo fiangonana katolika tamin'ity androany ity nankalaza izany raha ny teto Antananarivo renivohitra fantany Sainte Marie kosa dia nisy ny sorona masina lehibe nentina nanamariana izany tsy afaka misaraka ny fanjakana sy fiangonana eo amin'ny fampandrosoana hoy ny évêque ny diocèse ny Fianaravo Atsinanana raha nitarika zany la mesa izany andeha ho rahantsika ny fampitinana hoentin'ny toto zafy télévision malagasy ao Sainte Marie. 10 Aogostra fety fankalazana manetriketrika any Masiny Marie Virginie nampiakarana any Andanitra isan'ny mankalaza izany ary tonga fety ny mpino kristianina katolika ato anatin'ny paroisse Notre-Dame de l'Assomption eo ambany fiahin'ny Masiny Maria eto Sainte Marie. La mesa lehibe no nankalazana izany teto tokotany malalaka ny Masera Saint-Joseph taty antoerana ny évêque ny diocèse ny Fianaravo Antsignanana Marek Oklak nitarika ity fotoan-dehibe ity ary nanamafy izy fa mifameno tanteraka ny fiangonana sy ny fanjakana eo amin'ny fampandrosoana. Mila fampandrosoana ny firenentsika, mila fampandrosoana ny fiangonana, mila fiara-miasa fiangonana sy ny fanjakana zay tena mahafinaritra misaotra betsaka miaradia miaraka amin'ny fiangonana engany mba mitohy ny fiara-miasa. Fisidiana pastoral no nataon'ny évêque mandritra ny 3 andro ato agnatin'ny paroisse isan'ny fandaram-potoanany ankoatra ny fitokanana ny La Grotte fiangonana katolika tao ilampy ary ny fagnomezana sakramenta ny fampahirezana fa iona amin'ireo lehibe ny sampandraraha isan-tsokajiny eto antoerana ihany koa ny tenany afahana miara-mitady vahaolana irosona amin'izany fampandrosoana izany. Nitondra teny solon-tegna ny fitondram-panjakana ny lehibe ny filehovana eto Sainte Marie. Amin'ny anaran'ny fitondram-panjakana sy ny mponina rehetra eto an-toerana dia maneho fankasitrahanay sy hafalianay zay monseigneur noho izao fitsidiana ataonao izao. Manamafy ny firaisankina sy ny finoana ary mampirisika anay hatrany anohy ny asa fanompoana sy ny fitiavana ny namana izany. Tsy adinonay monseigneur ny fampianaranao nandritra ny fanokafana izao fitsidiana pastoraly izao dia ny fifankatiavana, fanabeazana ary fampandrosoana. Mifanojo andalana aty antoerana ihany koa manao fitsidiam-paritra ny lehibe ny faritra Agnalanjirofo Tody Arnaud zay nagnomivoninahitra ity fety ny 12 ao ity nanolotra omiray ho an'ny kristianina izy jiro mandeha amin'ny herin'ny masoandro misa 4 ho fagnazavagna ny ivelan'ny tokotanin'ny fiangonana katolika zay agnatin'ny arembakoka tantanan'ny ministeran'ny serasera sy ny kolotsaina sy latsatanja amin'izany ihany koa ny fionana amin'ireo tompon'andraikitra isan-tsokajiny aty antoerana. Avy any Sainte Marie isika dia ho Tomasina satria dia voatendro talay général ny orinasa SMMC nanomboka izao Andriamatoa Hajatiana Andorgade raha nisana ny mahatalay général mpisolo toerana azy nandritra ny 5 volana sy 5 andro nambara ofisialy
teo anatrehan'ireo mpiasa tamin'ny fiandohan'ny herinandro teo zany nitarika ny lanonana ny filohan'ny filan-kevim-pitantanana ny docteur Tiendre Aoulbe Dominique andeha ho arahantsika ny fampidinana hoetiny Aïssa Abbas, François Jean-Jacques, soliteny télévision malagasy ao Thomasina. Nambara tamin'ny fomba ofisialy teo anatrehan'ireo mpiara-miasa aminy teto amin'ny SMMC na ny Société de manutention de marchandises conventionnelles ny alatsinainy 10 aogositra 2024 teo fa voatendry ho tale général feno hitantana ny orinasa manomboka izao i Andriamatoa Ajatine Andorkade rehefa nitantana amin'ny matale général mpisolotoerana nandritry ny 5 volana sy 5 andro. Nanambara izany teo anatrehan'ny mpiasa ny filohan'ny filan-kevim-pitantanana notron'ireo tompon'andraikitra avy ao amin'ny orinasa. Dia izy zany no hitanay namaly le masotsivana rehetrarehetra ary tena hoe à l'unanimité mihitsy ny conseil d'administration fa hoe izy no nafeno ny fepetra fa tsy hoe izy no pary interim dia hoe tonga dia apetraka eo fotsiny izy tsisy an'izay tao fa na ny vakina tsirairay daholo ny CV-ny rehetrarehetra sy ny masotsivana rehetrarehetra dia izy na omaly amin'izay dia ny tale généraly Andorkade no voatendry Manana vina lehibe entina hanatsarana sy hampiroboroboana ny orinasa ny tale général dia ilay antsoina hoe SMMC Cap 2030 izay mifanaraka amin'ny filan'ny mpanjifa sy vanim-potoana fanatontoloana ankehitriny. Fa eo amin'ny lafiny teknika dia manana fomba fijery 10 lehibe izay voarakitra ao anatin'ny Cap SMMC 2030 izay hitantanana sy hitondrana ny SMMC mba hitondrana fivoarana ho an'ny orinasa mba ho lasa moderna mamaly ny filany ireo mpanjifa eto anivon'ny SMMC dia ireo izay tomponentana mpanafatra entana zany izay karakarain'ny SMMC zany. Ny SMMC dia iray amin'ireo orinasa lehibe mitantana ny seranantsambon'ny Thomasina izay miantsoloka ny fibatana sy ny fampidinana ny entana ivelan'ny conteneur miaraka amin'ny SPAT sy ny MIC TSL. Izay teo anivon'ny SMMC fa teo anivon'ny ENAP kosa atao Thomasina ihany dia vita ny famindram-pitantanana teo amin'ny tale général ny sekolim-pirenena manofana mpandrarahany fonja eto ao Thomasina commune Antetezambaro district Thomasina izay natrehana Andriamatoa tale général ny fandrarahana ny fonja fohy be izay nisolo tena Andriamatoa pitahiry ny fitombo-kaseha-panjakana sady ministry ny fitsarana Andrea Flavienne Aristote Morelin télévision malagasy Thomasina mitondra ny vaovao. Tontosany andro ny faefatra ambin'ny folo volana Aogositra 2024 lasa teo atao amin'ny sekolim-pirenena mampiofana ny mpandrarahany fonja Tetezambaro ny district Thomasina faharoa ny famindram-pitantanana teo amin'ny tale général teo aloha dia ny inspecteur général ny administration pénitentiaire Razafintsalama Désiré sy ny tale général vaovao izay voatendry inspecteur général Razafintranamana Pierrot. Izany moa dia teo anatrehan'ny tale général ny fandrarahany fonja izay solotena ny Ramatoa pitahiry ny tombo-kaseha-panjakana sady ministry ny fitsarana. Maro koa moa ireo olo-manankaja sivily sy miaramila tonga nanatrika izany teto. Nandritra ny fandraisana fitenena nanao tombana ny asa vita ny tale général teo aloha. Makasika ny fitantanany ny sekoly nandritra ny 10 taona. Maro tokoa izy ny zava-bita nandritra izay fotoana izay fa mbola maro ihany koa no tokony mbola ho tohizana. Anisan'ny tena olana ny ain'ity sekoly ity tao anatin'izay fotoana izay dia ny fanomezana teto-bola izay tsy mifanaraka amin'ny ataoko hoe filana takiny ny fampandehanan-drara sy ny fampifanana eto amin'ny sekoly ity satria raha mandrafitra ny vinavinana teto-bola izay isataona dia saiky ny 3 isan-jato hatramin'ny 7 isan-jato ny ataontsika hoe filana takiny sekoly no omena ny sekoly. Na teo anefa izay zavatra rehetrarehetra izay dia tsirikely soroka izay fa niezaka foana mikarika vahaolana nanao izay fomba rehetra fampandehanana fampifanana hifanaraka amin'izay misy eo am-pelantanana. Naneo ny favonoana ny handray ny andraiky ny ihany koa moa teto ny tale général vaovao izay voatendry. Izahay zany ditonga tsy hoe handrava ny zavatra natao fa kosa hanola ary ny tsara izay efa nataon'izareo dia tsy maintsy ho zanany anosana izay. Mety misy ihany koa nefa ny vina izay heveriny tena amin'ny fandraika amin'ny atao hoe fampansoana ny sekoly na zanaty zany
ny zavatra rehetra koa moa zany dia miankina ny famatsiana vola fa tsy misy vola omen'ireo dia indraindray mety ho sahiran-kina ihany na dia hanao ezaka izy ifandray amin'ireo atao hoe mpiara-monina antoka sy ny partenaire hafa ihany zany rehefa hoe ny sampandraram-panjakana anankiray mahazo ny atao hoe famatsiana vola avy ana foibe. Ireo izay nandray fitenenana rehetra moa teto dia samy ny rary sosina ny metro-drano an'izy roa lahy na vita ny famindram-pitantanana. Horantsika rahampitso ny fanomezana tantsoroka ireo niaramboina atao anatin'ny revidoza gezany tany Tomasina fa ho an'ny faratsio kosa isika ovaova ny olana sedain'ny mponina ao an-tsapa ny mahazo faratsio vokatry ny famakinana ny lalana mirefy 7 kilometatra ankoatra ny ezaka ataon'ny zanakampelezana sy ny fokon'olona dia nanampy arabola amin'ny famakina io lalana ihany koa ny filohan'ny fanavozana ny Republikan'i Madagasikara isy fiantraikany amin'ny lafim-piarin'ny vahoaka ao an-toerana indrindra ny ao amin'ny setra ara-toekarena ny fisokafan'ity lalana vaovao ity njaka Setra Andrianarisoa Roger Andriamanalina. Teo aloha mandeha atin'ny roa vao mahita lalatara ny mponina ao an-tsapany mahazo lanjaina amin'ny marary ary misy ny mateny an-dalana tsy tafavoaka ny vokatra misetra olana ny tatsaha antony natonga ny zanakam-pelezana nanapa-kevitra iroso amin'ny famakiana lalana vaovao. Tena fijaliana miezaka ihany ny mponina mikojakoja ny lalana izay nisy taloha fa tsy vitan'ny asa tana maro le izy satria efa tena ratsy le lalana tsy vitan'ny vatan-dehilahy intsony fa tsy maintsy mila fitaovana izay natonga ny tadihevitra hoe mila lalana vaovao entina pandrosoana ny isam-batan'olona aloha voalohany indrindra entana ihany koa namavianana ny vesatra amin'izay fanamboaran-dalana zay. Maro nefa nahatsapa fijaliana indrindra fotoam-pahavaratra amin'ny fivezivezena amin'ny lalana iny tanindrazana tsy azo ariana nefa nafana fony rehetrarehetra ary nahatsapa n'izay fijaliana izay. 5 kilometatra no elanelana eo amin'ny atsapa-mahazo sy faratsio 7 kilometatra no vakina dia voavany io lamponina satria miena ho 15 minitra ny faharetan'ity. Atsapany mahazo faratsio anisan'ny mamady razana akoatry ny sanatry ny vava fahoriana izay tena ilana lalana. Manana tsena ngeza be ny komina Tsapamahazo dia ny tsena Nomby na ireo mpiasa-panjakana tonga amin'izany toerana izany dia mino ao fa ho tamana akoatry ny hoe fivezivezena ara-kolontsaina fifampizarana amin'ireo faritra sy komina hafa dia tombontsoa daholo zany. Akoatry ny ezaky ny zanakam-pelezana ny komina Atsapamahazo dia nanampy arabola amin'ny famakiana ity lalana ity ny filohan'ny fanavaozana ny Republikan'i Madagasikara. Komina roa ny tena ahazo tombony amin'ny fisokafany maro ny tombontsoa azo ny vahoaka amin'izany lalana vaovao izany. Ny impact économique aloha ny voalohany indrindra zany dia ny fivoahan'ny vokatra. Komina Tsapamahazo faratsio zany mpamboly dia ny resaka varotra tonga ny varotra avy any amin'ny faritra maro samihafa mampiakatra amin'ny farim-piainam-ponina zany. Fanampin'izay ny ao amin'ny toerana afaka mivarotra ihany koa sy manondrana amin'ny komina sy ny faritra hafa. Nanamafy ny tompona andraikitra fa isan'ny tena mamokatra ary afaka miantoka ny filana ara-tsakafo amina tsena maro anatin'ny faritra Vakinakaratra sy ny renivohitr'i Madagasikara ny komina roa mampiasa ity lalana vaovao ity. Izy fiantraikany amin'ny lafiny ara-toekarena izany ny fisokafany. Izany amin'iny avy any faratsio isika dia hoe tsy apatsakana tsy akaiky ny nosetsy nandritra ny taona maro tokoa no ny aina tamin'ny fofona soloto ny mponina eo amin'ny fokotany apatsakana no ny fitobaky ny fako be loatra ny ara-nitady vahaolana tamin'ny SMA ny fokotany sy ny fiamana fikambanana ampatsakana amin'ray ka nahita vahaolana ialana amin'izay nafindra toerana ny fanarepako ary halalahana ho toerana fiantsonan'ny taxi be mevabodarivony fanirandriamanana. Toerana fitobian'ny fako ity toerana eto amin'ny fokotany ampatsakana ity teo aloha mivangongo misavovona ary miteraka fitohanana fifamovoizana mihitsy ny fako teto amin'ity toerana ity. Ankehitriny natsarana ny fotodrafitrasa nosoloana ny fantsona mirefy 10 metatra amboarina ho endriky ny tanàna madio eto amin'ny fokotany apatsakana. Fantsona izay atao toerana fiantsonan'ny zotra F. Dia io fako niteraka ny fatsetsena-ny kanal dia simba ny arabe atsika ety Ampefolosy anosy manodidina ety satria mandeha amin'ilay arabe iny ny rano moa mazava ho azy ny goudron tsy mahazaka rano. Nanao hetsika ny teto anivon'ny fokotany
miaraka aminay fiam fikambanan'ny apatsakana amiray sy ny kofiavo dia niaraka tamin'ny commune koa satria raha tsy mahazo alalana avy amin'ny commune moa mazava ho azy tsy afaka anatotosan'izao fotodrafitrasa zao ny zavatra olana teo aloha no tsindriko kely ny fako le lazaiko teo dia tena tsy voafetsony satria tsy tavela ao anatin'le baka fotsiny le fako fa lasa mivelatra ivelany eo lalana lasa indraindray tapaka amin'le fako tsy hoditsika tsy hitako misy le tsy manan-kelofany reny lasa efa teo amin'ny 50 manodidina teo zareo teo dia tsy maninona fa azo lazaina hoe na ny fandriam-pahalemana raha teto dia tsy fantatra hoe izy ary mahatonga an'le fandriam-pahalemana tsy mety amin'ny hariva sy amin'ny alina sy amin'ny maraina be satria lasa misy mpanendaka ety. Vokatry ny fiara-miasa ny commune Antananarivo renivohitra sy ny fiamana fikambanan'ny apatsakana amiray ary ny kofiavo nahafahana nahazoana izao fotodrafitrasa izao. Tanjona ny hofitaratra amin'ny tanàna madio lavitry ny loto ary ho modely amin'ireo fokotany rehetra mandrafitra ny tanàna Antananarivo renivohitra. Ny any Manakara kosa dia nahazo fiofanana ny ben'ny tanàna sy mitantsoratra ny soram-piankonana eo anivon'ny commune any amin'ny district ny Manakara sy Vohipeno mba ho fanatsarana ny tamberina andraikitra ho an'ny vahoaka. Fanadidina vetrany. Anisan'ny lahara-pameana ny fitondram-panjakana ny fanatsarana ny tambirina andraikitra ho an'ny vahoaka ka manana anjara lehibe amin'izany ny vondrom-bahoaka itsinjaram-pahefana. Ho fanatanterahana izany no mena fiofanana momba ny soram-piankonana ny ben'ny tanàna sy ny mpitantsoratra ny soram-piankonana eny anivon'ny commune ato anatin'ny distrika ny Manakara sy Vohipeno izay natao teto amin'ny renivohiparitra Fitovinany. Tanteraka izao vokatry ny fiaraha-miasa ny ministera ny ady-tany sy fitsinjaram-pahefana sy OIF tanjona fanatsarana ny kalitao ny tolo-draharaha eny anivon'ny commune. Anatin'ny ezaky ny fitondram-panjakana moa zany fanatsarana tamberina andraikitra ho an'ny sampandraharaha-panjakana rehetrarehetra ho an'ny vahoaka. Anisan'ny safidiana zany lohahevitra ny soram-piankonana natao laharam-pahamehana eo amin'ny ministera ny ady-tany sy ny fitsinjaram-pahefana miaraka amin'ny organisation internationale de la francophonie sy ambassade de France. Raha ny fahaiza-manao moa zany tsisy sarotra ny tondra ny service ho an'ny vahoaka ka noho izany natao izao fampiofanana izao ary mamaly ireo fitakiana hatrizay ny commune izay mitondra tolo-draharaha ara-kalitao mba hahafahan'ireo vahoaka misitraka ny zo fototra sy mba hahafahany mivelatra kokoa amin'ny andraikitra maro samihafa na amin'ny lafiny ara-tsosialy zany na amin'ny lafiny ara-ekonomika. Vonina mpiatra ny fahaiza-manao azo tamin'izao fiofanana izao ireo ben'ny tanàna sy mpitantsoratra ny soram-piankonana ary nankasitraka izany. Taloha hafa misy izany ny zavatra misy rehefa misy hoe anao reconnaissance ny rainy dia mila autorisation avy amin'ny reniny. Nefa ny amin'izao zany izy sy miandry an'izay autorisation avy amin'ny reniny izay fa rehefa misy fotsiny lehilahy vonina hanao fanjanana ny zanany dia azo atao soamasara zany izy amin'izao. Besaka moa zany ny zavatra azonay ary hita mbola fagnasarana tamin'ny efa nananany ben'ny tanàna ndraiky efa teo. Dikan'izany tena hoe tombony lehibe ary mbola very misaotra fitondram-panjakana satria tena nahazo fahalalana izahay. Nanentana ny rehetra ny lehibe ny filehovany Manakara Liknur Mohamed mba hapiatra sy hizara ny fiofanana izay azo any amin'ny commune ny aviany tsirairay. Naharitra telohana ity fampiofanana ity. Raha nahazo fampiofanana ny ben'ny tanàna sy ny mpitantsoratra tao Manakara ao Vohipeno kosa dia mpiofana telo ambin'ny folo no nivoaka tao amin'ny centre spirituel et professionnel Lucien Botovasoa Vohipeno nisehatra teo anivon'ny fambolena fiompiana ny rary eo ihany koa ny fanaovana mofo sy ny fananganana trano. Ndeo raha antsika ny famidinana. Ny volana Oktobra 2024 no niskafany centre fiofanana Arakasa Lucien Botovasoa aty amin'ny distrika ny Vohipeno. Niroso tamin'ny afanomezana fiofanana avetrany ny centre taorian'izay ka atelo ambin'ny folo no indraina voaka raha avy nanaraka fiofanana Arakasa tamin'ny andiany voalohany. Izy ireo izay samy nahazo fiofanana tamin'ny sehatra samihafa anisan'izany ny fambolena, fiompiana, BTP, rary,
fanaovana mofo tazona ny anomezana fahalalana sy fahaizana manao azony ireo mpiofana ampiasaina mivantana eo amin'ny sehitry ny asa sy ny fandrarana indrindra amin'ny fampiroboroboana ny asa fivelomana amin'ny fiainana andavanandro. Iraka zany nataona eto zay dia nandritrin'izay folo volana zany zao nipetrahanay teto dia izao hitantsika maso zao zavatra vitanay tsy mora fa zany ny fikirizana sy ny fahasoavan'Andriamanitra miara-miasa taminay. Dingana iray lehibe izao famoahana fahafana ampiatra ny fahaiza-manao ny tsirairay izao na amin'ny alalan'ny famoronana asa sy fandrarana madinika na siaro afapo ireo nanaraka ny fiofanana fantatry zany nandritra ny lahateny natao ny solotenan'izy ireo. Sara dia sara ny miofana satria maro ny zavatra fantatra ao anatin'ny fiofanana. Esory ao saina ny hoe misiry avagny raha mileko dre sy mofagna aho managnisika avagny raha mileko dre sy mofagna aho toesaina lomorona zany fa mila ovana sika zao efa anatin'ny vanim-potoana fanavoazana ny saina mila miavao. Akoatra ny fanolorana azy ireo ny attestation dia nisidika ny toeram-piofanana ireo manam-pahefana izay notariny avy ao amin'ny fitaleovam-paritra ny fampianarana teknika sy fiofanana arakasa faritra Vitovinany resy lahatra ny mpisidika fa hampiova ny fari-piainan'ny mponina ny fisian'ny toeram-piofanana toy izao. Setry ny fanatanjahantena iraisam-pirenena tsara fanomboana tomponamboaran'ny Ligue des Champions ny Paris Saint-Germain zany nibata ny amboara voalohany azy tamin'ity taona 2017 ity anatin'ny taom-pilalaovana mazava ho azy nandrombaka ny Super Coupe de l'UEFA rehefa nandavo ny Aston Villa tamin'ny isa ronoray izany tarika izany dia rahantsika ny fampitinana hoentin'ny avitry ny aina Rakotorso tamin'ity lalao tanterahana ny alarobia teo ty. Un nouveau moment historique pour le Paris Saint-Germain. Voatazan'ny kluban'ny Paris Saint-Germain ny Super Coupe d'Europe rehefa nandavo ronoray any Aston Villa izay eo na ny tompon-dakany Europa amin'ny C1 na ny Ligue des Champions sy ny tompon-dakany Europa amin'ny C3 na ny Ligue Europa. Pour le Paris Saint-Germain. Ity no Super Coupe de l'UEFA faharoa amboaran'ny Europa fahenina ho an'ny Paris Saint-Germain. Ny alady ho avy izao moa dia mbola iona amin'ny Racing Club de Lens ny PSG eo amin'ny fiadina ny Trophée des Champions ao Frantsa izay iona ny ekipa tompon-daka sy ny tompon'ny amboara. Lalao izay atao ao amin'ny kianjan'ny Bollaert amin'ny folo ora latsaka fifany alina. Champion mon frère! Iny zany ny amboara voalohany ho an'ny PSG tao anatin'ity taom-pilalaovana 2017 2018 ity araky ny nambarako tany am-piandohan'ny vaovao-tsara teo dia tao ambovombery ny vohatry ny faritran-droy ny filohan'ny fanavaozana tamin'ity androany ity na natateraka ny filongoa na ny fihavanana teo aminy sy ny kestora teo aloha teo anivona temera-pirenena Jean Michel eo ihany koa amin'izao fotoana izao ny sombavambahoaka mila vonjy Philobert mbola eo ampikirakirana ny sary momba izay reo soliteny télévision malagasy any ambovombe rampitso no arahantsika atao anatin'ny vaovao-tsara télévision malagasy amin'ny fitorany sasany ariva izay vaovao izay fananio aloha dia izay nanakatona ny vaovao-ntsika to place tokovavy mangatsika tsika tany tokantrano tany nanaraka sy nanjony vaovao hatramin'ny farany akasitraka ihany koa ny forêt technicien nampanao gazety ary-pakasary niara-nizala tampanatotosana ny vaovao rampitso ariva amin'ny fitorany sasany manaraka fitorany sasany ariva indray no fotoanako manaraka amintsika atao anatin'ny vaovao-tsara ny télévision malagasy velotoko.